Ny fanandrify amin'izay fandraisana ny francophonie izay hatrany dia anatanteraka hetsika ny fikambanana nosy malagasy ny Forum national pour la refondation et la reconstruction de Madagascar miaraka amin'ny plateforme pour l'émergence de Madagascar mandritra ity fandraisana ny fionana tampo ny firenena amin'ny teny ampahany manontolo ny teny frantsay ity ny amerenana ireo nosy malagasy no tena tanjony hetsika angom-baovao ny vola Soravelson sy Tsirra Kotarson. Fotoana tokony anamafisana ny fangatahana ny famerenan'ireo Îles Éparses amin'ny Madagasikara izao fandraisantsika ny fivoriana tampony fa 12 ny firenena amin'ny teny ampahana manontolo ny teny frantsay izao araka ny fanambarana nataon'ny fikambanana nosy malagasy ny Forum national pour la refondation et la reconstruction de Madagascar ary ny plateforme pour l'émergence de Madagascar tokony anamafizany amin'ny filoham-pirenena frantsay François Hollande ny filoha Era Dionarmapiana araka ny fanazavana. C'est ça, organisation de la francophonie, c'est une organisation de la francophonie. Si on a tenu, il y a un tac de Zoulombel, Manaza Zoulombel, vous avez, c'est un Missi Jounaya, vous êtes voix, des Rotamia, Mandi de Naro, voix, ça tient, Gazan français, Kawana Neftaro, ça tient, et Naro Lazawi, oui, ici, il y a des mille années liberté, un espace francophone. Milan zany liberté zany ka zay tsy libre taminay dia mbola voageza ka mangataka anareo zay anao fanambarana fa hoe voageza ny taminay ary hiappui anay nareo anampy anay nareo hitaky an'ireo tranireo zay no tena hoe no fitakinay eo amin'ny organisation de la francophonie ary zavatra ara-dalàna zay zavatra takinay izany ary miditra tsara andraikitra zavatra. Isa araka ny fanazavana hatrany ny hetsika mivantana izay ho tony saina mba hamerenana ireo nosy ireo mandritra izao fandraisany Madagasikara ny francophonie izao. Vony zay nandeha tany andeha à New York hitondra ny fanapa-kevitra avy amin'ny vahoaka symposium national fa tsy omena lalana zay kinara no azonay atao nefa izy fanjakana izy tsy mipoitra any tsisy nina dia fonana tamin'ny ordre du jour le izy zay nefa après il faut daholo hatramin'le hoe fanapa-kevitra niraisina avy amin'ny symposium national niraisiny malagasy niraisiny vahoaka malagasy tsy ho tena vahoaka malagasy hoe miala amin'ny frantsay avereny ny tany andaontsika ifanaraka fa ataontsika moramora ny famerenana amin'izy. Ilaza moa reto vondrona mangataka ny famerenana ny Îles Éparses ireto fa tsy hemitra amin'izao hetsika izay tony sain'izy ireo izao.